Tsy manana asa aho izao fa asa tseliselika, sasa lamba, asa trano raha misy olona mitady hoe tapaka dia izay izao ny asako. Ny manahirana ny saiko dia eo amin'ny ny fianaran'ny zanako sy ny fiatrehany ny hoaviny sy ny fahasalamany amin'izao fotoanan'ny coronavirus izao. Taloha mba nihinan-kena isan-kerinandro na indroa isan-kerinandro dia izao izay tsy mihinana mihitsy fa raha mahita ary indray indray mandeha isan-tapa-bolana vao mihinana. Dia eo amin'ireo zanako ireo izany no tena mampalahelo an'ahy indrindra satria tsy ampy tsy zarizary ny sakafo hohanin'ireo. I Sadia izany izao dia tsy mbola mianatra izy fa ato an-trano izy no manao devoir dia miezaka izany za amin'ny fanaraha-maso anazy amin'ny fianarany. Tena tafalatsaka ao anatina fahasahiranana daholo ny olona amin'izao fotoana izao. Dia ny irina koa izany dia mba hoe mba ho afaka izany ny amin'ity corona virus ity izany an, mba hisokatra ny lalan-kasa, ny lalam-piainana, dia mba mianatra koa ny mpianatra mba hananany ny ho aviny mamiratra izany.